Salamo fahafolo amby zato, Salamo nataon'i Davida. Izao no lazain'Andriamanitra amin'ny Tompoko, Mipetraha eo an-tanako ankavanana ambara-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Ny teny herinao avoakan'Andriamanitra avy ao Ziona. Manapaha eo amin'ny fahavalonao ianao. Ny olonao dia mazoto manolo-tena amin'ny andro anafihanao. Amin'ny fiangoana masina, tahaka ny ando ateraky ny maraina ho anao ny zatovonao. Efa nianiana Andriamanitra, ka tsy hanenina. Ianao no mpisorona mandrakizay araka ny fanaon'i Melkizedeka. Ny Tompo eo ankavananao dia handripaka ny mpanjaka maro amin'ny andron'ny fahatezerany. Hitsara any amin'ny jentilisa izy ka hampiampatrampatra faty ihany. Handripaka loholona any amin'ny tany malalaka izy. Hisotro amin'ny ony any an-dalana izy, ka izany no hitraka ny lohany.